Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandaharana iarana fiangonana Refy. Fiangonana Refy. Androndrakely. Eny ary tompoko, mbola fifaliana lehibe ho ahy hatrany ny miaraka aminareo amin'ity andro androany ity. Ary anisany mahafaly ahy amin'izany ny fafako mizara, ny fafako mitondra ny tenin'Andriamanitra ho anareo zay efa eo am-pototry ny fahitalavitra. Mino mantsy aho, ary tena mino fa amin'ny alalan'izao afatra entiko zao dia hiasa hamonjy anareo manoloana ny olana ny tompoandriamanitra. Hiasa hanasitrana anareo zay ao anatin'ny aretina ihany koa ny tompoandriamanitra. Azavaiko aminareo fa maro ary amin'ny karazany mihitsy rehefa soavana tian'Andriamanitra na ihany koa hoe azon'Andriamanitra tanterahana eo amin'ny olona raha ohatra ka mangetaeta an'izany le olona. Ijoroko vavolombelona aminareo fa maro tamin'ireo olona zay nandre ny toriteny nataoko na tamin'ny alalan'ny tele tahako zao na tamin'ny alalan'ny radio no natsapa tena hoe nahazo fahasoavana tokoa izy. Tena arabaky teny, nahazo fahasoavana tokoa izy. No zany mirary ao mba ho ataon'Andriamanitra aminareo izay mahita sy mandray ahy, ho ataon'Andriamanitra aminareo ihany koa izany fahasoavana izany amin'ity andro anio ity. No zany mitonanao ao ny ino ary miandrandra an'izany fanomezana avy any an-danitra sy avy amin'Andriamanitra izany amin'ity andro androany ity. Raha mino mantsy ianao ary miandrandra tokoa dia ho ataon'Andriamanitra eo aminao zany fahasoavana lehibe zany. Ho ataony tokoa zany amin'ny alalan'ny teny na amin'ny alalan'ny hafatra zay entiko amin'izao fotoana izao. Toy ny fampidirana ihany zay nambarako zay fa iroso amin'le tena hafatra isika kanefa mialohan'izay dia andaotsika tompoko alokana fotoana ivavahana. Tiako anao ivavaka ary ampiseho eo anatr'Andriamanitra etaeta ny andray fahasoavana amin'ny alalan'izao hafatra entiko zao. Ivavakatsika tompoko. Tompo Andriamanitra, rainay malala, rainay izay any an-danitra. Misaotra anao zahay fa mbola nomenao tombonandro havelomana siana na retsehana. Ary nataonao natratra ihany koa an'ity andro androany ity, ary nataonao afaka mandray ny teninao zay ambaram-panomponao zahay. Koa dia mamindra fo aminay rehetra ianao, mamindra fo amin'ireo olona zay lina de lina ny andreny hafatra entiko androany, ary mamindra fo ihany koa amin'izao mpanomponao zao, ka ny fanenao masina no hiasa. Ary amin'ny alalan'ny teny, amin'ny alalan'ny hafatra zay entiko androany dia hovonjenareo zay manana olana, ho sitrinareo zay marary, ary isy zavatra lehibe sy magaga ho ataonao eo amin'ny fiainany tsiraray avy. Aneo zavatra tsy takatry saina maneritreritry eo amin'ny olona tsiraray avy ianao androany tompo, amin'ny anaran'i Jesosy misaotra. Amen. Amaky tenin'Andriamanitra azy isika ato amin'ny mpanjaka faharoa toko faharoa teny 120 de hatramin'ny 120. Eno tsara nge ny voasoratra ao hoe aromponina tao amin'izany tanàny zany tamin'ny Elisy. Masina ianao, indro tsara toerana ity tanàna ity tompoko, araka zao hitanao zao, fa saingy ratsy rano, ary ny tany tsy mampahavanonanaka. De hoy izy, hitondray lovia vaovao aho ka asio sira ao anatiny, dia nety tany aminy zany, ary nivoaka nakany amin'ilay ny andohan'ny rano izy, dia nanipy sira taoka nanao hoe zao no lasain'i Jehova, efa natsara ity rano ity aho, tsy isy fahafatesana na tsy fahavanonana anaky intsony iseho eto. 120. Ka dia tsara ny rano mandrak'androany araka ny teny nataony Elisa. Ny vavaka ataoko ho anao, ho anareo androany, de vavaka fanapahana andreo ozona mpitondra fahafatesana. Ary aorinan'ny vavaka fanapahana an'ilay ozona dia itsodrano anareo ao
mba ho velona avokoa zay zavatra rehetra efa maty teo amin'ny fiainanao na efa maty tam'izay zavatra nataonao. Araky ny voalasan'ny mpanjaka faharoa teo toko fa 2:170 ka hatramin'ny 2:220 voalasa teo fa nisy ozona mpitondra fahafatesana tao amin'ny tanàna Jeriko. Toy zao ny fisehony tam'izany fotoana zany. Voalohany, tsy nahavanonanaka ny mponina tao amin'ny tanàna Jeriko. Zany hoe tsy afaka nitoejaza mihitsy ny maro tamin'ny olona tao. Ary zay nitoejaza tamin'ireo vehivavy dia afaka indray. Na ihany koa teraka somatsara ihany fa saingindrisy maty le zaza. Na ihany koa tsy mba nahatratra ho lasa olona lehibe le zaza fa taona teo fahazazana dia maty. Tatak'izany ny zavatra nitranga tao amin'ny tanàna Jeriko satria nitoetra tao amin'ny tanàna ny ozona mpitondra fahafatesana. Mino fa efa natao daholo zay rehetra azo natao tam'izany fotoana zany ho famahana ny olona fa tsy nahita vokatra mihitsy ny olona. Tsy nahita fombiazana ihany koa. Ny teo ihany teo. Zany ny zavatra nitranga tao amin'ny tanànany Jeriko. Zay mivoalaza eo amin'ny dininy fa 7:20. Faharoa ihany koa, tsy nijanona tam'izay tsy fahavanonana anak'izay fotsiny le olana tao amin'ny tanàna Jeriko fa hatramin'ny asa fivelomana. Dia ny asa fivelomana zay natao tao zany dia niara-ny fahafatesana avokoa. Ny olona tao moa mpamboly dia tsy namokatra ny asa fambolena. Mpiompy tsy namokatra, tsy navanona ny asa fiompiana. Aza zavatra hafa nataony olona tao dia tsapan'ny olona hoe tsy nisy nety, tsy nisy tonga tam'izay niriny izany. De zao ihany koa, tsy hoe olana vao niseho vetivety tao anatin'ny volana nataona vitsivitsy akory zany olana no tantarako taminareo zany, fa olana efa niseho amataonany maro any ka very fanahy-mbola velona araky ny fomba fitentsika malagasy ny mponina rehetra sy ny mpitondra tao amin'ny tanàna Jeriko. Azo lazaina fa tena nanjaka sy nanapaka tao mihitsy ny ozona mpitondra fahafatesana. Tantarany baiboly aza fa talohan'ireo mponina ireo dia nisy lehilahy iray Ela Betelita no afantaran'olona azy. Lehilahy manam-pahaizana, lehilahy manam-bola, lehilahy mahavita zavatra. De nanapa-kevitra izy tam'izany fotoana zany fa anangana ny tanàna Jeriko zay efa arava. Anamboatra ny tanàna Jeriko mba ho tsaratsara kokoa no zay no tantarain'ny olona tany aloha be tany. Kanjo ia. Rehefa vita somatsara ny fanamboarany tanàna dia ina ho ianao niseho maty ny zanany roa lahy de ny lamatony sy ny faralahany. Tena verevitra izy, tena verevitra izy ary tena tsy hainy mihitsy hoe inona ry ny anton'izany, loza inona ry ty mitranga amiko ity, inona ry ny anton'izany, loza inona ry ty mitranga amiko ity. Tena mafy tamile izy. Ka rehefa nodiniko ny baiboly de lay ozona mpitondra fahafatesana tao amin'io tanàna Jeriko io tompoko no fototra natonga ny zanany roa lahy samy maty rehefa vita somatsara, tafatsangana somatsara lay tanàna Jeriko. Andonge ovakitsika ny voasoratra de azavanao tantara arak'izay voalaza tao mpanjaka voalohany toko 1:20, mpanjaka voalohany toko 1:20, andao vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Mpanjaka voalohany toko 1:20 de enonge voasoratra andiny fa 7:30 arao tsara. Tamin'ny andron'ny Ahaba, zany hoe fony Ahaba mpanjakan'ny Israely, no nanorenany Ela Betelita. Zay moa zany no nafantaran'ny olona azy, Ela Betelita any Jeriko. De no tsara ny elin'ny Abirama lamatony no saziny nanorenany fanambanana, ary ny an'ny Segoba faralany no saziny nananganana vavahadina, araka ny teny Jehova zay nampilazainy an Josoa zanaky Nona.
ataoko fa mazava ny voasoratra fa tao am'lay tanàna Jeriko ny ozona mpitondra fahafatesana anika na le olona se mba nanangana ny tanàna Jeriko, nanorina ny tanàna Jeriko, nanamboatra ny tanàna Jeriko mba ho tsara, de indro fa dia niarany fahafatesana ihany ko tsy izy fa dia ny zanany roalahy. Ry havana, hoy aho aminao, raha mbola eo amin'ny olona ny ozona, raha mbola eo am'le taranaka ihany ko ny ozona na inona karazany, raha mbola hita ao an-trano fonenan'ny olona ny ozona, raha mbola hita ao amin'ny trano anaovan'ny olona asa mandraraha, asa famelomantena ny ozona na inona karazany, de tsy maintsy anana olana eny foana le olona, tsy maintsy anana olana eny foana le olona. Hitantsika teo zao fa ny fisina ozona mpitondra fahafatesana tao am'lay tanàna atao hoe tanàna Jeriko no fototra na tonga ny zanak'ilay entrepreneur, fototry n'lay zanaky ty lehilahy ity roalahy niara-maty rehefa tafatsangana lay tanàna. Hitantsika teo ihany ko fa ny fisina ozona mpitondra fahafatesana tao amin'ny tanàna Jeriko no fototsy na tonga ny mponina, ny maro amponina tao am'zany tanàna zany tsy navaninanaka sady tsy navanona asa famelomantena. Ka hoy aho hoe dinio sy fatary tsara foana ny mombanao sy ny ankonanao ry mpiany malala. Sola ka anisan'ireo olona, anisan'ireo taranaka mbola misy ozona mitatao eo aminao na eo am'lay taranakao. Dinisy fantary foana ihany ko ny zava-misy sola ka lay trano ipetranao na trano hofainao io na trano efa tena anao io, sola ka hoe ao mihitsy no misy an'le ozona mpitondra fahafatesana. Amafisiko aminareo mpanaraka ny fandarana tokoa fa efa teny fanaoko matetika moa izy ity, tsy ho afabela amin'ny olana zany mihitsy anao na ny taranakao, tsy ho afabela amin'ny olana zany mihitsy anao na ny taranakao raha mbola eo ny ozona na inona karazana. Ho averimberin' le ozona ary ho ataony misy eo foana eo aminao na eo am'le taranaka misy anao ny olana, ny zavatra ratsy efa netiny raha ohatra ka mbola eo aminao na eo am'le taranaka ny ozona. Hitatara zava-misy aminareo aho entiko milaza fa zava-doza ny fiainana mbola misy ozona mitatao na mbola misy ozona mitoetra. Tena zava-doza ka asakasakao zay tsy ino an'izao zavatra lazaiko zao, asakasakao zay mbola hovariana ihany. Fomba fiteniko moa de hoe iandrinina tokoa moa ianao, iandrinina iseho eo amin'ny fiainanao ianao, voatogasaina hoe tena mbola misy ozona eo amintsika na ao amin'ny taranaka misy antsika izao. Ndre mandeha tafahoana tamina renim-pianakaviana anankiray aho de nitantara tamiko ny zavatra mampiahiahy azy izy tam'izany fotoana zany. No tantarany tamiko hoe tsy haiko pastera zay mahazo ahy, marina aloha fa efa mpino kristianina izy, efa nandray an'i Jesosy izy. Tsy haiko io sisy zay mahazo ahy, angambany marina ihany ty eritreritro ity hoy izy, satria teo amin'ny fahavala amby telopolo taonany teo eo dia narary foana ity vehivavy ity, zay no tantarany tamiko. Ary izy ke marary dia eo ambavahoanany fahafatesana. De sitry nandray izy rehefa tsabona sy anaovana vavaka. De tokandray izy izy ny fahasivy amby telopolo taonako teo dia narary ndray aho, ary tam'ty ndray mandeha teo izy efa tsy nisy nana tena ay ho velona intsony. Fa isaorana moa ny tompo fa rehefa natao ny fikarakarana fitsapona, natao ny vavaka dia velona somatsara izy. De izy efa sitrana no tonga ny eo natamiko. Ka rehefa andresaka teo zay miaina-da dia fantatro ny marina fa nisy ozona mpitondra fahafatesana teo aminy sy teo amin'ny teo amin'ny taranaka nisy azy. Satria no tantarany tamiko tam'izany fotoana zany hoe reo zokoko de tsy nisy nandingana ny fa efapolo taonany, fa efapolo taona latsaka de maty.
ary rehefa akaiky ny faefapolony taonany dia maty. Zany zany no nahazo ny reo zokokozisy. De zaoko sy ny zanoko sy zany zao a no mbola velona. De tonga saina pastera mieritreritra hoe sao de ozina no antony mahatonga marary foana satria tsy hoela intsony dia anitsaka ny faefapolony taonako aho. De tsy navelako niady hevitra intsony izy fa nambarako tamin'ny marina raha nabavy ozina mpitondra fahafatesana zany no ao amin'ilay taranaka misy anareo. Ary ozina mpitondra fahafatesana io no nanomana tetikadiny amono afaty anao tamin'ny fahavalako telopolony taona anao fa tsy vita ny mission. De nanomana ny amono afaty anao ihany koa izy tamin'ny fahasio amin'ny telopolony taona anao fa tsy vita ny mission. Ary azo antoko fa raha mbola eo io ozina io tsy maintsy vita ianao, tsy maintsy vita ny tantaranao satria ny ozina tsy mamela mahazo fa tsy maintsy manao zay azo atao izy mba ahatafita ny mission. Azo antoka fa tsy maintsy faty anao, tsy hihoatra ny faefapolony taona anao mihitsy anao. De azo ny tsara mihitsy ny fanazavana netiko tamin'izay fotoana zay. De nataoko moa zany nivavaka ho azy avy eo nitapaky ny ozina ary roaky any ko lay fanaratsy niaraka tamin'izany ny ozina zany. Omena voninahitra Andriamanitra tena de rainy fa tahorina an'izay vavaka fanapahana ozina nataoko azy zay de tsy narary intsony io raha matoa io. Ary efa nodingany no nilozany lavitra aza ny faefapolony taonany am'izao tsika miteny zao, tsy narary intsony izy. Teo zany vao tena fantatra mibaribary hoe le ozina mpitondra fahafatesana no tao am'ilay taranaka misy azy anika tsy nioatra ny faefapolony taonany reo zokony rehetra. Ary saiko tratra ihany ko izy fa so ihany fahalasam-pino kristianina nanotena ho an' Jesosy ary indrindraindrindra no tapana le ozina teo amin'ny fiainany iny. Ry mpiaino malalo hivavaka ho anareo aho zay moa ilay nambarako tery aloha, hivavaka ho anareo zay mahatsapa aho fa mbola misy ozina mitatao sy mitambesatra eo aminao. Hivavaka ho anareo aho mba ho tapaka sy mba ho foana tanteraka zany oziny zany na inona karazana na inona herina. Ary aorinan'izany dia hitsodrano anareo aho. Mino aho fa amin'ny alalany vavaka zay ataoko ary amin'ny alalany zay tsodrano ataoko de hiasa eo aminareo tokoa ny herin'Andriamanitra. Manoloana izany azy de mitona anareo aho ny iny fa amin'ny alalany vavaka zay ataoko tokoa de ho afaka ianao satria ho tapaka ny ozina mpitondra fahafatesana eo aminao na milafininina no fomba nisehony hatram'izay. Tsy zany mantsy fa ny fanapana ny ozina ihany no vahaolana tsara indrindra raha teo afaka le olona. Ny fanapana ny ozina ihany eo matetika no isin'ny tena olana eo amina kristiana be deaibe na mpanompon'Andriamanitra be deaibe. Tsy famezantsiny le izy. Ny ombon-Andriamanitra moa tsy nay fo hono malagasy fa misy tokoa am'ireo mpino, misy am'ireo mpanompon'Andriamanitra tahaka anay no tsy mahazo onina na ihany ko hoe tsy tena mino fa afaka ny hitoetra eo amina mpino kristianina ny ozina zay fa teo aminy teo aloha, afaka ny tsy ala eo am'ilay mpino kristianina ny ozina zay teo aminy teo aloha. Ka mila asa vaovao ny amin'izany olo zany de ny fanapahana an'le ozina na ny fanafanana an'le ozina amin'ny anaran'i Jesosy. Aorinany vavaka fanapahana ny ozina moa araka le teo tery aloha dia hitsodrano anareo aho. Ohatra zao ny tanàna Jeriko lay no fakitsika teo tantarainy baiboly fa nisy ozina mpitondra fahafatesana tao am'izany tanàna zany. Tena mambola maro amataonany maro no nanjaka tao amin'io tanàna Jeriko io ny ozina mpitondra fahafatesana. Efa be deaibe ihany reo mpanompon'Andriamanitra no nandalondalo tao amin'io tanàna io fa saingy tsisy ozina tapaka tao, tsisy ozina foana tao satria tsy nisy asa manokana natao
ho fanapana ozina tam'izany fotoana zany. Fa rehefa tonga kosa ny andro ny Elisa lehilahin'Andriamanitra, de tam'izany andro zany vao taitra ny olona, vao tonga saina ny olona, de nanantona ny Elisa mpirompon'Andriamanitra ry zareo, ry lehilahin'Andriamanitra. Raha mandinika ny zava-misy eto amin'ny tanàna misy anay zahay, de tsy normalina zao zavatra mitranga aminay zao. Aiza ve ka tsy mety mahavaninanaka mihitsy zahay? Aiza ve ka hatramin'ny asa famelomana tena dia misy fahafatesana foana, misy fahafatesana foana, ohatrany tsy mety tena mandeha am'izay alohan'ny ny zavatra ataonay eto amin'ity tanàna ity. Izay nefa olon'Andriamanitra, olona manompan'Andriamanitra, ry lehilahin'Andriamanitra. Zany zavatra manjoanay ka mila fanapiny zay, mila famonjeny zay. De tsotra ny fanapa-kevitra Elisa, satria lehilahin'Andriamanitra izy, mpanompon'Andriamanitra izy, ary natao hiasa hamonjy ny olon'Andriamanitra. De zay natonga tapa-kevitra hoe zao ary no ataotsika, omeo vilia vaovao aho, asio sira ao anatiny, de andeotsika rehetra hiaraka hoany amin'ilay ny andohan'ny rano. De rehefa tonga tany izy, dia notapahany le ozina, nofoanany le ozina tamin'ny alalan'ny sira na fafiny tao am'ilay loha rano zany. De taorina zay de nitso-drano izy. De zay natonga azy ny teny manao hoe tsy isy fahafatesana na tsy vavanoananaka iso intsony eto. Tsy isy fahafatesana na tsy vavanoananaka iso intsony eto. Ka nanomboka teo de tsara ny rano tao amin'ny tanànan Jeriko. Ry havana, ry mpiany malalo, hivavaka ho anareo aho, averimberiko zay teny zay, mba ho tapahana ny ozina mpitondra fahafatesana, ho foanana amin'ny anaran'i Jesosy ny ozina mpitondra fahafatesana, ary zay zavatra rehetra maty no zany ozina zany teo fiainanao, de ho velomintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Misy fatra maty fe eo amin'ny tenanao, tsapanao fa tena malahelo mihitsy anao manoloana an'izany. Misy zavatra maty fe eo amin'ny asa fivelomanao, tsapanao malahelo anao mieritreritra an'izany hoe fa maninona, fa misy inona, no dia tsy misy mety mihitsy ny zavatra ataoko mikasiny amin'ny fameloma-tena na ny famelomako ny vady aman-janako. Sa misy zavatra hafa maty ihany koa ny fiainanao, toy ny hoe lafiny ara-pitiavana, toy ny lafiny ara-tokantrano, ny lafiny ara-panambadiana. Tsy haiko, ianao no malala. Androany hivavako anareo aho ka ho tapaka ny ozina, ho foana ny ozina amin'ny anaran'i Jesosy. Hivavako anareo aho ka ho velomiko amin'ny anaran'i Jesosy zay rehetra maty teo aminao na teo amin'izay zavatra nataonao. Fa mialohan'ny hivavaka ataoko anefa, ary indrindrindrindra mialohan'ilay tso-drano ataoko, dia mitona anareo aho ny ino fa Jesosy no mpamonjy, ary ny andray an' Jesosy mba hitoetra ao anatinao, mba onona ao anatinao. Tsy zany mantsy fa avy any an-danitra Andriamanitra laitsy to de mahita fa misy ozina mitatao eto ambony tany ity, nanomboka tamin'ny fotoana zay nahalavo an'ny Adama sy Eva, le olombelona zay no arian'ny voalohany indrindra. Ary malaka ankehitriny dia hitan'Andriamanitra fa mbola mitoetra eto ambony tany ity ny ozina. Marimarina kokoa de zao hoe mialony ny ataperan'ity zao tontolo zao ity, de mitoetra eto ambony tany ity foana ny ozina. Zany no antony natonga an'Andriamanitra nanapa-kevitra hoe omeko ny zanako latokako Jesosy Kristy no anarany, ataoko sorona io ambony hazo fijaliana io Jesosy Kristy io, fa amin'ny alalan'ny fanomezako an' Jesosy, amin'ny alalan'ny fanaovako an' Jesosy ho sorona no amonjeko ny olona rehetra ho afaka amin'ny ozina sy ny vesatra ataon'ny ozina na inona zany karazana ozina misy any ambony tany zany. Ary zay no antony mahatonga amin'ny teny hoe tena mitonanao a ny ino fa Jesosy no tompo, Jesosy no mpamonjy. Mitonanao a ny ino fa amin'ny alala Jesosy Kristy no ahafoana ny herina ozina zay misy eo amin'ny fiainanao. Ome toeranao anatinao Jesosy, aoka ny vavanao mihitsy no hisokatra ka hiteny hoe Jesosy io maka toerana atao anatiko anao, maka toerana atao anatiko anao, ary omeko toerana
eo am'izay zavatra rehetra ataoko anao jesosy eo. Ary orina zay dia saika isan'andro de amafiso zay fanekenao an Jesosy ho tomponao, ho mpamonjy anao, ny fanekenao an Jesosy akatoerana ao anatinao sy akatoerana ao anatin'ny ao am'izay zavatra ataonao rehetra. Ataovy zava-dehibe zay. Fa rehefa miroso am'izay dikana voalohany zay ianao dia ho tapaka ny ozina amin'ny alalan'ny vavaka zay ataoko, ho foana ny ozina amin'ny alalan'ny vavaka zay ataoko, ho velona zay rehetra maty teo aminao na teo am'izay zavatra rehetra nataonao. Matoky an'izany anao ry havana, matoky ho ia, matoky, tena matoky ianao. Fanampy zay a mialona vatsika le vavaka sy tsofoko rano anareo dia ataovy zava-dehibe aminareo ty antso iantsoko anareo ity. Izay fiangonana refy efa nanomboka tamin'ny fiandohan'ny taona, izay fiangonana refy androtra kely de manao fotoan-dehibe ary manao session spéciale mihitsy mikasika amin'ny fanapana ozina, fanafoanana ozina. Ka misy fidirany efatra izay ny alahady de asainay ianareo ho avy amonjy ny ray am'ireo fitoam-pivavana zay ataonay ny alahady ireo. Fidirana voalohany amin'ny fitora maraina, amin'ny fitora maraina. Fidirana faharoa amin'ny sivora maraina, amin'ny sivora maraina. Ny fidirana fahatelo amin'ny 1:30 ataoko hoe maraina ihany le izy, ary fidirana fahaefatra amin'ny 2 ora sasany tolakandro. Fa ny tiako tsindriana kely zany satria andray fanafana hitomboka nareo mba andray fanafana de tongava ny alahady maraina amin'ny 7 le fidirana voalohany, na ny alahady maraina amin'ny 2:30 lay fidirana fahatelo. Reo zany no session spéciale ao am'ireo fotoan'ireo zany a no misy an'ilay vavaka fanafana na hoe délivrance, ho fanafana ny olona am'ireo osa zay mahazo azy na inona karazana. Androany a zany zao de fa hivavako anareo anapaka ny ozina mpitondra fahafatesana, anafoana ny ozina mpitondra fahafatesana mba tsy eo aminao ary mba tsy eo aminao ihany koa ny olana efa netiny hatram'izay. Fa amin'ny alahady io ihany koa tena tiako anao ho tonga, tena tiako anao ho tonga na amin'ny 7 fidirana voalohany na amin'ny 2:30 fidirana fahatelo, tena tiako anao ho tonga. Fa hivavako anareo ao ary mikasiny amin'ity ozina mpitondra fahafatesana ty ihany no tena ho resako betsaka amin'io fa ho tapahantsika ny ozina, ho foanantsika ny ozina, mitsika, matoky isika fa isy famonjena lehibe ho ataon'Andriamanitra ho anareo tompoko. Zay zany le fanasana ataoko anareo. Le fidirana faharoa moa amin'ny 6 na le fidirana fahaefatra amin'ny 2 sasany a, izy zany a dia karazana fampianarana no ataonay ao, fampiorenana ny kristianina satria araka teniko matetika de manomantena, manomana fiainatsika ho any an-danitra isika. Kanefa na izany azy de misy foana mivavaka any marary amin'io fidirana faharoa sy ny fidirana fahaefatra io. Misy ihany koa ny vavaka fanapana ozina na fanliana fanaratsy fa saingy hoe foy le fotoana. Ka zay zany a no filazana apetrako aminareo. Io moa telefôna ahafahantsika mifandray, vonina hivavako anareo ihany koa ao raha ohatra ka lavitra misy anareo, vonina hivavako anareo amin'ny alalan'ny telefôna ny tenako. Zay zany tompoko ny afatra netiko anareo androany fa andao hivavaka tsika, andao hivavaka tsika. Inona no ozina tsapanao fa mbola misy eo aminao? Ity le mpitondra fahafatesany ty ve no tsapanao fa misy eo aminao sa inona? Ho tapantsika zany androany, ho fanantsika amin'ny anaran'i Jesosy any androany. Hivavaka atsika ka apetrao eo amin'ny folon-tananao. Raha afaka mandoalika moanao tena tsara be tompoko, tena tsara, tena tsara. Andao hivavaka tsika. Ry Andriamanitra, rainay malala, rainay masina zay ny an-danitra, isaorana ny anao Andriamanitra tsy to, lay Andriamanitra tianay ty amin'ny fitiavana lehibe indrindra. Nomenao anay ny zanako alay tokana, Jesosy Kristy no anarana. Izy mifototra, mahatonganao Andriamanitra tsy to, lay Andriamanitra velona, mamindra fo aminay sy mamela ny heloka rehetra. Io Jesosy Kristy zanako io mifototra, mahatonga ny ozina afaka tapahana sy foanana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ko ankehitriny Andriamanitra aoka tena hamangy ny olona rehetra anao androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Reo ozina mpitondra fahafatesana nahazo ny olona
sy ireo ozona karazany hafa zay ny ataotao teo amin'ny olona miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy zany amin'ny ty androandroany ity. Na manahoana sy manahoana ny heriny, na manahoana sy manahoana fisehoany, amin'ny anaran'i Jesosy tapahako ny ozona, amin'ny anaran'i Jesosy foanako ny herina ozona, ary ny olona rehetra nentina hatramin'izay dia esoriko amin'ireo olon'ireo amin'ny anaran'i Jesosy. Esoriko amin'ny tena, esoriko amin'ny zavatra rehetra ataony, esoriko amin'ny asa fivelomana, esoriko mba tsy hitoetra eo amin'ny tsony. Andriamanitro, lehibe ny famindraponao, lehibe ny famindraponao, ary amin'izao fambaranana izao Andriamanitra dia mivavaka aho ka hitsodrano andreo olona zay nahita sy nandrea tamin'ity androandroany ity. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ho fiainana vaovao ane, ny fiainan'ireo olona zay resy lahatra ny amin'ny teny zay nambarako teo, ary mainka tahita fanafahana. Tsofoko rano ho amin'ny fiainana vaovao izy, ho amin'ny fiainana vaovao, ataonao tsapany anisy, tsapany ny famarinana zany amin'izao taona diavina izao. Misaotry manome voninahitra anao amin'ny anaran'i Jesosy izahay. Misaotra Tompoandriamanitro. Halleloia. Amen. Zay zany tompoko ny fotoanantsika tamin'ity androandroany ity ka dia mirary atsika, mirary fahasoavana be dia be, azadiny tongava ny alato tompoko. Zay zany tompoko fa tia manao veloma tompoko. Teo afaka va ianao? Teo afaka va ianao? Fandarany arana fiangonana Refi, Androndrakely.